Si tika fandi fasua pana diamanta miaraka mtika. Si tika fandi fasua pana diamanta miaraka mtika. Nui tugu watiki sanjivaki. Si tika miaraka mini. Ni fiena kavina nu tanketsa ipuira ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Pas ici que toi. Pas pas choix mon adjamantra miaraka mtika. Si ici que pas pas choix mon adjamantra miaraka mtika. Faul raika tkotra nisika awam fenaka vineray awam simisevtrev ni olono mampizara indraindray fa andriamanitra izy soa lay mpiantony tsara ranolotra ny ainy olo raika ary eo amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy de sambatra tsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray olo araiky ao amin'ny kristy fandaram-pampianarana iarahnao amin'ny son excellence monseigneur benjamin mark ramarson eto amin'ny radio fanio. Nofahan'ny vary matsiro izy ary novokisany tantely rembe. Salamo fahavalopolo. Ankafaliagna ankaravoagna no anoloragna fiarabagna amintsika rehetra izay magnaraka tsy tapaka ity onjapeon'ny radio fagniry mamintsika ity izay onjapeo mampitambatra antsika ho iray sady onjapeo mitady mandrakariva ny ampanjaka ny fanjakan'Andriamanitra eto amin'ity diosezy mamintsika ity. Isaoranay ianao izay mankamamy sy mankafy ny fampianarana sy toritenin'ny monseigneur archeveka eto amin'ity onjapeon'ny radio fagniry ity. Toloranay fiarabagna manokana antsika EOV jiaby tratran'izao fety fankalazagna magnetriketriky ny vatagna mandramasiny ny kristy na ny sakramenta masiny. Koa amin'izao fety ny sakramenta masiny izao dia toloran'ny eglizy lohahevitra isika ny hoe sorom-piavanagna sy sakafom-pagnahy mampiray ny eokaristia. Ndeha ho renesintsika ire vakiteny masiny atolotry ny eglizy amintsika izay arahana fampianaragna sy toriteny avy amin'ny monseigneur archeveka ray aman-drenintsika. Boky Exode. Tamin'izany andro izany dia tonga i Moïse nitondra tamin'ny vahoaka ny tenin'ny tompo rehetra sy ny lalàna rehetra ka indray niredona ny vahoaka namaly hoe izay teny rehetra voalazan'ny tompo dia ho tanterahinay avokoa. Nosoratan'i Moïse avokoa ny tenin'ny tompo dia nifohamaraina koa izy nanorina hôtely teo ampotitry ny tendrombohitra sy nanangana tsangambato 250 ho an'ny fokon' Israely 250 ary naniraka zatovilahy zanak'Israely izy ka nanolotra sorona dorana tamin'ny tompo ireo sy namono ombalahy hatao sorom-pisaorana. Nalain'i Moïse ny antsasaky ny ra nataony teo amin'ny tany ary ny antsasany nararany teo ambonin'ny hôtely izay vao nalainy ny boky ny fanekena ary novakiny teo anatrehan'ny vahoaka izay namaly hoe hataonay sy ho ekenay avokoa izay rehetra voalazan'ny tompo. Dia nalain'i Moïse ny ra nafafiny tamin'ny vahoaka sy nolazainy hoe ity no ra fanekena nataon'ny tompo taminareo momba izany teny rehetra izany. Izany ary ny tenin'ny tompo isaorana ny Andriamanitra.
Vakteny masiny faroe taratasy ho an'ny kristianina hebreo. Ry kristianina havana, i Kristy no ny efa tonga mpisorombe ny amin'ny soa ho avy dia namaky trano lay tsara lavitra sy lavirary lavitra tsy nataony tanana, izany hoe tsy mba anisany izao zavaboary izao sady tsy mba ranyosy lahy na ranjanak'omby fa raha ny tena no nentiny niditra tao amin'ny fitoerana masina indrindra, indray mandeha monja dia hampy ka nazahoany fanavotana mandrakizay. Ary raha ranyosy lahy sy ranjanak'omby aza mba amin'ny famafazina lavelom-batotrombo vavy nanamasina izay voaloto amin'ny fanadiovana ny nofo, menka ny rani Kristy izay natolotra ny tenany tsy amantsiny tamin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny fanahy mandrakizay no anadio ny fontsika ho afaka amin'ny asa maty
mba hanompoantsika an'Andriamanitra velona. Noho izany dia mpanalalina amin'ny fanekena vaovao izy mba azahoany izay voaantso ny lova mandrakizay nampanantenaina azy raha efa nisy ny fahafatesana anala ny fahotana natao tamin'ny fanekena taloha. Izany ary ny tenin'ny Tompo isaorana ny Andriamanitra. Tsika mianakavy ny Tompo ho tanteraka tokoa ne izany evanjely masiny no soratany masinday marika voninahitra ny ho anao ry Tompo nalainy tamin'ny toko faefatra ambin'ny folo tamin'ny andro voalohany azima izay fahomanana ny paka dia nilaza tamin'ny Jesoa ny mpianany nanano hoe aiza no tianao aleanay hanamboaranay hinananao ny paka. Dia nagniraka roa lahy tamin'ny mpianany izy ka nilazany hoe mankanesa any an-tanàna ary ifanojo amin'ny lehilahy araiky mitondra siny feno rano ianareo ka magnaraha azy. Dia lazao amin'ny tompontrano izay diranareo hoe izao no asain'ny mpampianatra lazaigna aminao. Aiza ny efitrano iarahako mihinana ny paka amin'ny mpianatro? Dia ho atorony efitrano malalaka voavoatra tsara ianareo ka ao no anamboary ho antsika. Dia nandeha ny mpianatra ka tonga tany an-tanàna ary nahita araka izay nolazainy taminy sy nanamboatra ny paka. Ary raha mbola nihinana izy dia nandray mofo Jesoa ka no nefa nitsofiny rano sy novakiny dia namiany azy ireo sady nataony hoe raiso favatako ity. Raha efa izegny dia nandray ny kalisy izy ka nony efa nisaotra dia namieny azy zegny sy nosotrony izy rehetra ary nolazainy tamin'izy ireo hoe rako ity dia ny rano fanekena vaovao zay alatsaka ho an'ny maro. Lazaiko mariny aminareo fa tsy sotro ny vokatry ny voaloboka intsony aho mandra-piaviany andro isotroako zay vaovao any amin'ny fanjakan'Andriamanitra. No nefa nagnano hira fideragna izy ireo dia nankany amin'ny tendrombohitra Oliva. Izany ary ny tenin'ny Tompo, derany ho anao ry Kristy. Ry Kristiana ava malala, tamin'ny alahady lasa teo isika mianakavy niara-nankalaza ny Trinité masina zay naniraka antsika hibanjina an'izay fiombonany ray zanaka sy fanahy masina tokana olona telo. Ary zay fibanjinana zay ho isika dia ansoavy ho antsika tokoa mba ho fianakaviana iray ao amin'ny Trinité masina, mba ho fianakavim-benjagnahary sika araky ny asongadin'ny papa ao amin'ny antsiklika Fratelli Tutti zay manasa sika tokoa iroso amin'izay fanorenana ny mahoraika sika ziaby zay fianakavim-benjagnahary ho isika teo ho fianakavian'Andriamanitra. Sy ho tanteraka izany raha sy mivelona
ny fahafoizana antsika raha sy miaina ny fanompoana ao anatin'ny fahamarinana sy misy fiasarambelantsika. Izany no mahatonga antsika mamerimberina matetika fa ilaina tokoa ny fihavanana, soatoavina tokoa ny fihavanana, fa mila hodiovina araka ny evanjely io fihavanana io, zany hoe fihavanana evangelize no hitondra antsika amin'izay fanorenana ny Fratelli Tutti, ny maolo raika asika ziaby izay, zany hoe fihavanana sady kristianina no malagasy ho isika, mitaky fivampenitra mahery vaika amin'ny fiesikasika, amin'ny fitondratenantsika izany rehetra izany. Ary zay raha no asan'ny fanahy masina raha avelasika hiasa izy ary hitondra sika amin'ny depart vaovao, pantekôty vaovao andrandraisika, ka zary EOV missionnaire isika tabernacle velona. Ary zay no ambaran'izao fety lehibe izao vatana mandra masin'ny Kristy, marina isan'andro isika no mankalaza ny eokaristia, zany hoe morombato ny faneke-piavana vaovao, kanefa tian'ny eglizy asongadina bebe koa izany amin'izao lahady manaraka ny trinite masina izany. Ary izay no mahatonga ny hoe fety Dieu, zany hoe fankalazantsika an'Andriamanitra eo anivosika. Mahazatra sika no mankalazany zany amin'ny alalan'ny procession dimbavaka lehibe aneosika an'izay finoansika zay lay faneke-piavanana tanteraka eo anivon'ny fiainasika andavanandro. Ka ankalazaisika tokoa ary ry kristianina ava malala izany fety lehibe izany, na de indrisy averisika intelo sy afaka manao an'izay diambavaka lehibe izay sika no ty amena ty. Mikatona ny eglizy trano isika no afaka akatona ny fepetra ara-pahasalamana no manjaka ary sy maintsy tanteraisika amin'ny antsipiriny zay. Ka na izany aza dia eovesika eglizy olona velona tempolin'ny ny fanahy masina, ka afaka midera sy mankalaza trany an'Andriamanitra, ary dia afaka manao an'izay dia mbavaka ampanahy isika, ka hoentisika mbavaka amin'ny alalan'ny famakivakina ny tanàna manontolo ny fo amampanahy isika, ka miaraka amin'ilay tabernakla isika ny tabernakla velona, ka miaraka amin'ny ostansoara ampanahy isika mamakivaky ny tanàna sika sikiraikiraiky, ka iangavisika Andriamanitra isodrano, satria izay ny antony mahatonga sika manao diambavaka lehibe lay faneke-piavanana zay banjinitsika manokana amin'ny alalan'ny sakramenta masina, dia mandrosaka ny fahasoavany sy isodrano, ka hositranin'Andriamanitra isika ho afaka amin'izay mamatopatotra sika rehetra, fa indrindra ity areti mandoza zay tady anapotika ny fiainansika ity amin'ny alalan'ny korontana virus, ka noho izany matoky isika fa i Jesoa eokaristia masina lay tamin'ny alakamisy masina no ankalazaisika izao, ka eo anivosika Andriamanitra, ka izany no afatry Kristy raha teo ataovy izao ho fahaserovanahy sy sanatria manao karnaval isika raha manatanteraka ireny dimbavaka lehibe ireny, ny karnaval fiasarahambela sika hitanareo fa miafina ny tarenyireo zay manao karnaval. Ary de zay no antony sy ankatoavan'ny eglizy ireny karnaval ireny fomban'izao tontolo izao io, fa isika no manana ny ty fomba ty ary efa natao hatramin'izay, ka angatahsika ny sodranin'Andriamanitra irosaka amin'nysika mianakavy. Maninona
noa araka ny lazaisika teo, maninona ary noa asina fety fankalazana manokana ny vatana mandrany Kristy ao arinan'ny Trinité masina, ary ankalazantsika an'izay fanekem-pihavanana izay vaovao mandrak'izay, ilay fanekem-pihavanana taloha ambaran'ny vakiteny voalohany dia i Kristy mahazo lazaina zany fa manambara an'ilay fanekem-pihavanana vaovao sady mandrak'izay io ambarany amin'ny vakiteny voalohany io. Ny antony zany araka nylazaintsika teo de mba ho sapatsika io ve ary ivelomantsika fa tsy hoe Andriamanitra lavitra ny Andriamanitsika, fa Andriamanitra eo anivosika, miarabelona amintsika ary mikolokolo sy mamelona antsika zany vatana mandra atolotra ny antsika izany, izany hoe manambara ny fitiavan-dehibe n'Andriamanitra antsika izy. Antsika raha mankalaza manokana izao sika tisika asongadina izay maha eo anivosika an'Andriamanitra izay, zany hoe tian'Andriamanitra ambara, tisika ambara azafady, tisika ambara amin'ny alalan'ny diam-bavaka lehibe na procession ataosika izay fanehom-pitiavana, ka iainasika ny faneke-pihavanana zay ambaran'ny sakramenta masina, ary dia hoentisika mamakivaky ny tanàna hoy isika sy tanteraka izay, fa ny zava-dehibe de ny fo amampanahansika hoy isika teo a manatanteraka an'izay amin'izao alahady manaraka ny Trinité masina izao, zay matetika araky ny fantatrasika dia fanaovana ny fandraisan'ireo zanasika ny communion voalohany, ary amin'ny toerana sasany andraisana ny sakramenta ny confirmation. Indrisy sy tanteraka izany fa manamafy kosa nefa ny finoansika izao fankalazana ataosika izao. Sara koa ho fantatrasika fa ny eukaristia dia mampiray antsika ao amin'ny Trinité masina araka nylazaintsika teo, fanekem-pihavanana ka ahatonga sika samy olombelona iray, ary tsy vitany hoe itsika samy olombelona ihany fa noho izay fanekem-pihavanana vaovao zay de miova koa ny fifandraisana amin'ny zavaboary. Isan'andro sika no mankalaza izany rehetra izany, fa androany dia ny anyity dia tia ny eglizy isika, asain'ny eglizy isika andinika an'izany bebe kokoa, ary ampisongadina izany ao amin'ny fiainantsika hoe ny eukaristia fanekem-pihavanana vaovao mampiombona antsika ka mahatonga antsika ho fianakaviam-benin-Zagnahary, ho fianakaviam-ben'Andriamanitra, ary dia ho raika tokoa sika ziaby ao amin'Andriamanitra, fratelli tutti hoy ny papa. Tanteraka eto tokoa zany lay nofinofy zay na ambaran'ny papa anaovany hika araky nylazaisika ao amin'ny ensiklika, azo lazaina fa ny fanaovasika an'izay diam-bavaka izay dia mampiombina antsika samytsika, ary mampiombina antsika amin'ny Andriamanitra. Izany raha teo ny dikany teny hoe communion, rehefa mandray mandray sika de ambarasika hoe mandray communion, dikany communion de fiombona, ary izay no mahatonga ahy mamerimberina matetika azadino hoy izaho hoe rehefa mandray communion isika de aoka anao amen, anambara asika an'izay fiombonana izay, fiombonana amin'ny Kristy, ka rehefa miombona amin'ny Kristy isika de miombona amin'ny Trinité masina, miombona amin'ny Trinité masina isika, ka noho izany miombona amin'ny zanak'Andriamanitra rehetrarehetra, dia zary fianakavian'Andriamanitra isika, ary rehefa fianakavian'Andriamanitra dia miombona amin'ny zavaboary manontolo, ka miova ny fifandraisantsika amin'izay zavaboary izay. Ny vakiteny androany dia mampisongadina an'izay zavatra nylazaisika rehetrarehetra izay. Ny hevitra
zay nambara sika teo araka ny efa nolazay sika ny boky ny Exode manambara falaizana kondro novonoina ka napetaka tamin'ny tolambaravarana no manambara ny fanekem-pihavanana sy ny fankatoavana an'izay fanekem-pihavanana izay izany koa ny dikany eokaristia ho sika I Jesoa nandasaka ny rany ka nanao fanekem-pihavanana mampiombina antsika amin'Andriamanitra ray zanaka sy fanahy masina mampiombina antsika olombelona manova ny fifandraisantsika amin'ny zavaboary isika teo efa natitra terisika izany tamin'ny paka ambarantsika manokana izany amin'izao andro ankalazantsika ny sakramenta masina fety dieu izao ny asarobidy ny fankalazantsika manokana no manampy asika ary asapa fa olo raika ao amin'ny kristy tokoa isika fianakaviam-ben'ny zagnahary sika sy tanteraka izany fiombonana izany raha sy manana ny fahafoizana isika raha sy mivelona ny fanompoana isika raha sy ao anatisika ny fahamarinana ka mpanjakasika ny rariny sy ny isiny ary maneky isika fa mila fanadiovana ny fihavanana ka sady ho kristianina no malagasy ka izay no mahatonga asika amin'ny fifampisimbinana sy ny fifanasoavana ka hikasaka mandrakariva ny soimbonana isika ka tanteraka araka nylazaisika teo ny hika ambaran'ny papa ao amin'ny ansiklika ary sy hoe izao zany rehetra zany vo tantera zao zany rehetra zany zay vo ny rosoan'ny kristianina sy manana modely mpitaridalana isika sy ary sady mpivavaka de reo olomasina sy olo sambatra ary dia anisan'izany Victoire Somanarivo aisika sara ny tantarany nanana ny fahafoizana nanana an'izay fahavononana anompo izay toraka izany koa I Lucien Boutovasoa niaro ny fahamarinana ary dia nampanjaka ny fihavanana sady kristianina no malagasy ka natonga ny anarany rabe fihavanana ka noho izany izy aza dia noho izay fitiavana fahafoizana zay de sy navozo nanolotra ny ainy mba anavitra araka ny voalazany ny rahalahany aifamela heloka ary ahafana mitondra amin'izay fihavanana marina zay sy hoe anao mesia vaovao isika fa noho isika kristianna mpanaradian'ny kristy avy amin'ny kristy ho isika no evin'ny kristianna de isika izao no kristy mpiarabelona amin'ny olona ka mahatonga asika ho eglizy olona velona missionera tabernacle velona matetika isika no mandray communion ka inona ary no tena dikan'izay amin'izao amin'ny fiainantsika ary samy isika mandinika aza mifampitorabato fa matetika avy amintsika ihany izao korontana amin'izao fiainatsika izao marina eo ty virus ity fa ny izy no nampibaribary amin'ny fiainatsika ny krizy efa lalipaka eo amin'ny fiainatsika mila fiavozana isika mila fibebahana isika ary avelao I kristy anovan'ny fiainatsika omeo azy ny fosika fa matetika isika no vato misakana sy atonga an'izay fiavozana eo amin'ny fiainatsika izay ary de izay no asongadiny vakiteny faharoa amin'izao fankalazantsika ny vatana sy rahan'ny Jesoa izao ny taratasy ny kristianina ho an'ny hebreo noho ny fanoloratenan'i Jesoa noho ny fahafoizany ny rany de madio isika ka tonga zanak'Andriamanitra anjarasika koa zany no miditra anatin'izay fandaharan'Andriamanitra izay sy hoe fanadiovana goma na homo na fanasana io fanadiovana io fa araky ny efa fantatra sika dia rasanana bebe kokoa isika zany hoe esorina ao amintsika ireny lany vay rasy ireny ary sinina zay lany vay rasy zay averimberintsika matetika hoe ny fitiavatena ny fitiavam-bola ny io sy fizorosika amin'ny marina io ny aina maso io
ary izay no mahatonga sika amin'izao fahisairanana mafy izao matetika isika no mamerimberina sy hoe mahantra sy manan-karena izao Madagasikara izao mahantra i Madagasikara satria ny arena dia fototra dia ny fahamarinana ka io fahamarinana io no mampahantra any Madagasikara mahantra olo marina i Madagasikara ho isika ary sy Madagasikara ihany fa nitoerina maro fa asika no mahafantatra an'izay ary dia izay no tena mahatonga an'izao aretina mikiky asika izao ary zay no mahatonga ny papa ao amin'io ansiklika io oka ho politika lavorary no ataosika ho izy ary inona mo io politika lavorary io politika ny fahafoizana fanompoana ao anatin'ny fahamarinana ka ahitondrasika amin'ny fikatsahana ny soaiombonana ary izay no mahatonga asika milaza hoe manana modely sy mpivavaka isika ka izay indrindra ary no oka irososika mba araky ny afatra ao amin'ny evanjely sambatra ny madiby fo fahitan'andriamanitra izy ny fahitanan'andriamanitra dia manambara fa zanak'andriamanitra isika ka ny fosika tokoa no oka hodiovin'andriamanitra isorin'andriamanitra ireo vato misakana rehetrarehetra eo amin'ny fiainantsika ka raha izay tokoa no tanteraka any ivelona an'izay fiavanana sady kristianina no malagasy izay isika dia mivelona ny afatr'i Jesoa ao amin'ny evanjely hoe ataovy izao ho fahasiarovanay sy ny dikan'izay ary izay no anton'ireny vavaka dia be ataosika ireny ireny fandesasika communion ireny dia araka ny lazaisika mampiombona antsika amin'andriamanitra ka mahatonga sika ho fianakaviambe ny zagnahary ho raika sika ziaby ka araka ny fantatra sika nefa satria vao nobanjinitsika tamin'ny alahady lasa teo ny fianakavian'andriamanitra trinité masina de tsy fianakaviana mikombona fa fianakaviana mivelatra ary maniraka ka izao fankalazantsika manokana ny vatana sirahan'i Jesoa izao dia maniraka sika tokoa ho ivelatra eo manodidina antsika ary zay ny dikany hoe EOV missionnaire tabernacle velona zany hoe zary eokaristia mpiarabelona amin'ny olona isika ary izay indrindra isaky ny mamarana ny eokaristia isika dia ambaran'ny diakra na ny pretra hoe hitantana ny diansika ny kristy isaorana ny andriamanitra ho sika zany hoe ny fiainantsika zary fiainana eokaristika ary dia izay natao hoe tabernakla velona zany hoe tsy mizanona ao an-deglizy ny tabernakla fa no ny asan'ny fanahy masina isika EOV dia zary tabernakla velona ary na de misy na de tsy misy aza zany ny procession dia isika no mitondra an'i Jesoa eo anivon'ny mpiarabelona amintsika ka misotrano ny manodidina asika manomboka ao amin'ny fianakaviana eglizy kely ka hitondra asika an'i Jesoa ka raha inona ny dikan'izay hoe mitondra an'i Jesoa mitondra ny fahafoizan'i Jesoa manana ny toetra mahandriamanitra azy izy nataony tsinotsinona ary mitondra ny fanompoana anentin'i Jesoa ataovy izao ho fahasiarovana izao zay nansoinareo hoe mpampianatra dia manasa ny tongotrareo zany hoe fanompoana ka raha ny fianakaviana eglizy kely no mivelona ny fahafoizana sy ny fanompoana ary ny fahamarinana dia miova ny fiarahamonina atsika ka raha miova ny fiarahamonina atsika miova ty gasikara asika ty ary zay nolazain'ny papa hoe politika lavorary ary ifampisimina sy ifanasoa isika
ary dia tanteraka zay voalazan'i Jesoa ao Matio 25:20 nona aoka nomenao hanina, narary aoka nivanginao, sy nitafy aoka nomenao lamba. Ka isaky ny mankalaza ny eokaristia sika zany dia maniraka sika ifampisimbona, ifanasoa, ikasaka ny soa iombonana, anao ny marina, ka ivelona marina tokoa ny fiavanana sady kristiana no malagasy. Ka izay indrindra no dikan'izao fankalazana ny vatana sy ny rahan'i Jesoa, lay faneke-piavanana vaovao. Ka ahatonga sika ho fianakavian-dRenjagnahary, olo raika ao amin'Andriamanitra isika ziaby, ho fratelli tutti. Ry Jesoa Kristy Tompo, nanolo tena ho anay ianao, ary eo anivonay mandrakariva amin'ny alalan'ny vatanao sy ny ranao. Ianao koa ankehitriny maneraka anay, ary mba ho eokaristia eo amin'ny manodidina anay, izany hoe ho anana fiainana eokaristika. Ka tonga anay ho EOV missionnaire tabernacle velona, ka hozary génération manorona, manorona ny fianakavian-dRenjagnahary, satria mpampiavana, mivelona ny fihavanana voadio, fihavanana évangélisé, fihavanana sady kristiana no malagasy. Ka lay fihavanana ambaran'ny vatana sy ny ran'i Kristy, lay faneke-piavanana vaovao zay banjinina manokana amin'ny sakramenta masina, ka mampiomana sady mampiray. Masiny Maria reny io, ianao no tabernakla voalohany, ampio izahay mba ho eokaristy tokoa ny an'ny fiainanay, ka zary ho tabernakla velona zahay eo amin'ny manodidina anay. Masinday Josefa io, ianao no mpiaro ny eglizy eran-tany, matoky anao izahay amin'izao ady mafy amin'ny dia aretimandoa zay ity. E arovy izahay soresiny ity fahavalo sy hitamaso manakorotana ny fiainan'izao tontolo izao ity. Enganie ny tompona andraikitra rehetrarehetra, na eo anivon'ny eglizy, na eo anivon'ny fiarahamonina, na eo anivon'ny fianakaviana, na fikambanana, mba anana fondray tokoa, ka ho Baba manompo sy mafoy ary mampiombona. Aoka tanteraka izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Tsy atsika fany fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fany fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika, noho izy roa atsika isandry vaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tanketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens sauver, délivre-nous de tout. Fasisika tokoa fany fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Fasisika fany fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika, noho izy roa atsika isandry vaky fa olo raika tokoatrany isika ao aminy fianakaviana iray, ao aminy tsy misy hevitrevitra, ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara nanolotra ny aina olo raika. Ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy, de sambatra atsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Ramarzon eto amin'ny radio fanio.